Alahady faharoa ty volagny may taongo 2024 salama iampy ho antsika mpagnaraka ty fandaragna manokagna iresagna makasiky ty valanaretigny coronavirus raha itika mivantagny eto amin'ny télévision malagasy izao. Docteur Volatina Andriananja roa mpafantatsa amantika makasiky ty Covid-19 forme modérée egny amin'ny CTC Alarobia. Misy ambaratonga telo zany ny Covid-19. Voalohany ny forme légère, faharoa ny forme modérée, fahatelo ny forme grave. Ny forme modérée dia le lazaintsika hoe eo anelanelana na tonontonony. Amin'izay fotoana izay dia miankina amin'ny tahan'ny oxygène anaty rà no mampiavaka azy amin'ny forme grave. Amin'ny forme modérée dia mbola mahatratra ny ataontsika hoe seuil 93% ny tahan'ny oxygène. Kanefa ilay marary dia tena marary, misy sokitra-aretina. Ao anatin'izay ny kohaka, ny marary an-doha, ny harirana, mety ihany koa isy fivalanana ary mety isy fahasemporana mihitsy ary. Ka noho izany raha toa ka tratran'ireo sokitra-aretinareo ny marary dia izay ny antsoina hoe forme modérée. Mety hiditra hôpitaly izy satria ilaina fanafody sy fitsaboana aty amin'ny hôpitaly na aty amin'ny centre ihany koa satria mety hivadika forme grave ny forme modérée. Ny CTC 19 eto Alarobia dia mahazaka marary miisa 730. Nanomboka tamin'ny nisokafany tamin'ny 9 aprily dia 237 ny olona nandalo teto. Amin'izao ankehitriny izao 720 ny olona raisina tanana ety amin'ny CTC 19 Alarobia ka miisa 750 ny forme modérée dia 70 ny forme grave. Tsara ny manamarika fa manana concentrateur d'oxygène ny CTC Alarobia izay miisa 80 ary ireo marary izay raisina tanana dia manana concentrateur d'oxygène tsirairay avy ao anatin'izay fandriana miisa 730 izay. Ny marary izay tonga eto amin'ny CTC Alarobia dia raisina ao amin'ny triage aloha voalohany. Mijery aloha raha toa ka misy ilana ny fidirana hôpitaly na tsy, ary faharoa raha toa ka miditra hôpitaly izy dia omena ny fanafody na soins d'urgence izay ilaina voalohany. Ao anatin'izay ny oxygène, ny voie veineuse, avy eo dia miakatra ny marary any amin'ny salle. Amin'ny ankapobeny maharitra eo amin'ny 10 andro eo ny hospitalisation na ny fotoana izay idiran'ny marary ety amin'ny centre. Avoaka ny marary raha toa ka tsy ilaina intsony ny filan'ny oxygène. Ireo mpiasan'ny fahasalamana izay mandrindra sy mikarakara ny CTC dia miisa eo amin'ny 80 eo isan'andro 270 ny totaliny. Fanentanana ho antsika rehetra amin'izao valanaretina Covid-19 izao dia raha antsika mahita fa maro ny marary ary dia tena maro ny miditra aty amin'ny centre. Izany hoe tsy tokony hamevantsika ny aretina Covid-19. Iangaviana isika rehetra mba hitandrina sy hanaja ny fepetra ara-pahasalamana rehetra. Ao anatin'izay ny fanaovana aro-vava-orona, ny fanasana tanana in-jatopolo kely araka ny fitenenana azy, dia ny tsy fivoahana raha tsy ilaina ny hivoaka ny trano. Izay atao hoe forme modérée fa ho fantaritsika agnatin'ny fagnadediagna magnaraka toy ao mahakasiky ty forme grave. Nday fagnazavagna mahakasiky izay ty docteur Rado Razafy Mahatratra aleny CHU Anosiala. Accueil, triage. Dia ato izy manoratra
marary resetina amin'ny sianosiala moa dia reo forme grave na coronavirus. Rehefa tonga zany le marary dia mandalo aka amin'ny service des urgences, accueil, triage. Dia ato izy manoratra ny anarany dia zahana etsapita amin'ny fahasalamany arakaratry ny fahasalamany ao nahafantarany hoe firy ny oxygène mety ilainy, amena anazy ny fitsaboana voalohany, sahaza anazy, ameana anazy. Rehefa vita natao hoe conditionnement dia mifindra makany amin'ireo service d'hospitalisation izy arakaraka ny toe-pahasalamany. Ho an'ireo olona tena mila réanimation dia any amin'ny service de réanimation izy no mandeha. Ho an'ireo olona tsy tena mila réanimation be loatra indray dia any amin'ireo service anankiroa hafa izy no mitohy ny fitsaboana anazy. Atao hoe forme grave amin'ny coronavirus dia ireo marary sepitra ary ny tahan'ny oxygène ao anatin'ny vatany dia latsaky ny 93%. Na koa ireo marary sepitra ka manao scanner dia misy maratra ny avokavoka anankiroa. Mbola misy karazany telo anefa natao hoe forme grave. Eo natao hoe SDRA bénin, SDRA modéré ary ny SDRA sévère. Mahasamy hafa an'izy ireo fotsiny dia ny tahany oxygène ao anatin'ny vatana. Raha mbola mihoatra ny 5.valopolo isan-jato izy dia SDRA bénin na vao manomboka. Raha eo anilanilany 5.valopolo isan-jato ka hatramin'ny 5.ambinipolo isan-jato izy dia ataontsika hoe SDRA modéré na eo anilanilany. Ary raha latsaky ny 5.ambinipolo isan-jato ny tahany oxygène ao anatin'ny vatana dia tsofoka ny atao hoe SDRA critique izy ary mety atahorana ny ainy marary. Mizara izay koa zany ny fitsaboana anazy. Eo amin'ireo roa voalohany ny bénin sy modéré dia mbola afaka atao amin'ny bouteille d'oxygène hitsaboana anazy. Ary rehefa tonga amin'ny atao hoe SDRA critique izy latsaka ny 5.ambinipolo isan-jato ny tahany oxygène ao anatin'ny vatany rehefa tsy mampiasa oxygène dia tsy maintsy mitsofoka ny tonga atao hoe machine respirateur tony isika mba ahafahana manampy an'ilay marary miaina mba hanavotana ny aina. Sika miresaka zao dia mahatratra 5% ireo isan'ireo marary manaraka fitsaboana eto amin'ny CHU nosialy. Maro amin'ireo mbola atao anatin'ny atsika hoe forme grave, misy ny ataontsika eo amin'ny 5 nefa tafavoaka amin'ny forme grave mbola manaraka ny fitsaboana ihany. Tsara manamarika fa ireo marary tonga aloha ka mahazo fitsaboana sahaza anazy dia sitrana ety amin'ny CHU nosialy ary tonga hatrany amin'ny 7.20 isan-jato ny taham-pasitranana ao amin'ireo tonga ara-potoana misitraka amin'ny fitsaboana. Ka hitanina foana antsika zany tsy andry efa tena reraka be na sepitra be fa anatina mpitsabo. Mbola mitoetra tamintsika ny coronavirus. Namoizana ain'olona maro. Namoizana olo tena avana mantsakaizy. Mitondra fahasahiranana ho amin'ny firenena ho avahoaka. Andesika hiara-entana, anazy ireo poketra zakana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Afatra avy amin'ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-mio amin'ny andro-kamo. Mila tohany ara-tsainy tika amin'izao fiatrehany ivalanaretina coronavirus eto amin'ny firenena izao. Docteur Mihanta Ravelonarivo, psychologue egny amin'ny CHU Andotapenaka minday fagnampagazavagny mahakasiky ny tohany ara-tsainy izay. Misy ambaratonga telo zany ny Covid-19. Voalohany ny forme légère, faharoa ny forme modérée. Ato amin'ny CHU Andotapenaka no hitondrananao amin'ity fanadihadiana ity. Fahintsika amin'izany Docteur Mihanta Ravelonarivo izay ampafantatra antsika ny anjara andraikitra psychologue amin'izao ady iraisany nataontsika andresena ny Covid-19 zao. La tetikasa mety hafa zany tetikasa vatsinin'ny Union européenne sy ny Agence française de développement na AFD.
dia ny mpiara-manatanteraka ao anatiny Douleurs Sans Frontières, ny Humanité Inclusion ary ny SOS Village d'Enfants. Efa herintaona izay tamin'ny mars 2020 no nanomboka ny tetikasa dia ny tanjona izany dia manampy ny olona rehetrarehetra anatin'ity valanaretina Covid-19 ity. Mizara maromaro izany sehatra anatanterahana an'ity tetikasa no dia avy ity. Zaho manokana psychologue ao amin'ny Douleurs Sans Frontières dia ny anjara andraikitra dia ny domaine psychosocial. Izany hoe aty amin'ny hôpitaly izany izay izao dia manao karazana soutien ho an'ny marary, ho an'ny mpiandry marary sy ny dokotera sy ireo rehetrarehetra mandray andraikitra anatin'ny fitsaboana ny Covid-19 ety anivon'ny toeram-pitsaboana. Amin'ny marary manokana dia dehibe ny zavatra tsapan'ny marary anatin'ilay aretina. Ilay aretina aloha izany sarotra fehezina dia miteraka fitaintainana ho an'ny marary, tsy fantatra mazava hoe anahoana indray no rehefa vieuxna no rapitso lasa mitaintaina be ilay marary. Ao ihany koa ilay hoe nisy olona maromaro no hoe maty ny havany, ny olona akaiky taminy nefa izy aty amin'ny hôpitaly tsy afaka nanao inona dia miteraka fahaketrahana ara-tsaina na ilay ataontsika hoe dépression. Dia ao ihany koa ilay traumatisme maromaro izay mifandraika amin'ilay fiainana tao anatin'ity valanaretina Covid-19 ity mihitsy. Dia na ho an'ny marary izany na ho an'ny mpiandry marary izany dia tena ilaina be ilay hoe fanohanana ara-tsaina. Ny tanatin'izay herintaona ny atombohan'ny tetikasa izay izany dia ireo hôpitaly be no nisy anay psychologue nanomboka tamin'ny mars 2020 izany ao ny CHU Befelantanana, ny aty amin'ny CHU Manarapenitra Votapenaka dia any amin'ny CHU Anosialy. Fa nanomboka tamin'ny ty taona 2021 ity dia mivelatra tao amin'ny HJR koa izany ny fandraisanay andraikitra. Ka mifandray be ny eo amin'ny ara-tsaina sy ny vatana dia rehefa ny saina no miasa be, mitaintaina lava, ataontsika hoe mistressé izany hoe misy an'ilay hoe rarin-tsaina noho n'ilay zavatra misoratra manodidina, ny ambulance eny foana, ny annonce-na olona maty foana isan'andro, ny isana kamitony foana isan'andro dia miamarefo ny hery fiarovana. Dia noho izany dia lasa mora andera an'ilay virus tokoa ilay olona raha sendra hoe mifanena amina olona mety efa marary dia mora mifindra, mora mandray kokoa an'ilay aretina. Amin'ny ankapobeny araka ilay efa voalaza teo hoe fahaketrahana ara-tsaina na dépression, rarin-tsaina na stress dia ilay fitantainana be na ataontsika koa hoe angoisse. Ireo anankitelo ireo izany no tena hoe hita matetika amin'ny olona voan'ny aretina ho amin'ny manodidina anazy ihany koa. Dia ny azontsika atao aloha manoloana an'izay izany dia hoe manaraka ny fepetra rehetrarehetra efa napetraka hatramin'izay aloha mba hitandremana. Fitandremana io foana fa ny ara-tsaina ihany koa dia mila mianatra mandamina ny ara-tsaina tsika, izany hoe tsy alefa lavitra loatra aloha ny saina fa izay zava-misy ankehitriny aloha ny fantohana, jerena izay azo atao manoloana izay zava-misy eto aloha ahafahana manatsara ny tohany. Ny fomba fisehoan'ilay fahaketrahana ara-tsaina angamba manokana aloha dia ny hoe matetika ilay olona lasa tsy mahita tory, lasa tsy te hihinan-kanina mihitsy, mahatsiaro tena reraka be, tsy te hanao inona mihitsy, na olona anatin'ilay aretina na olona mbola tsy voa fa mahatsapa an'ireo zavatra ireo matetika amin'ny fitrangan'ilay hoe fahaketrahana ara-tsaina. Tsy mila manao reraky ara-tsainy na ho ara-batana tika mba ahafahantsika miatrika ity aretigny Covid-19 ito ao. Indroary atolotra antsika ny antotanisa fivoaran'ny valanaretina coronavirus tamin'ny valin'ny fitiliana omaly. Toy izao ny fivoarany antotanisan'ny olona mitondra ny tsimok'aretina coronavirus ny daty ny voalohany volana May 2020. Tranga vaovao 4:30 sitrana 9:30 sy 900, 12 ireo namony ainy, 7:700 kosa ny fitambaran'ireo fitiliana natao. 1:40 sy 200 sy 4,000 ireo manaraka fitsaboana hatramin'ny daty ny voalohany volana May 2020. 2:30 sy 300 ny tranga manana fahasarotana hatramin'ny daty ny voalohany volana May io ihany.
Ny daty ny 13 martsa 2020 hatramin'ny voalohan'ny volana May 2020 mitotaly 307 alina ny fitambaran'ireo olona mitondra ny tsimikaretina COVID-19 3,7 alina kosa ny sitrana manome ny salanisa 7,20 faingo 400 9,9 ireo namoniainy manome ny salanisa iray faingo 7,70 9,9 alina sy ray hetsy kosa ny fitambaran'ireo fitiliana natao. Mitsinjara toy izao ny isam-paritra, faritra Nalamanga 8,9 ny tranga vaovao, 7,7 ny sitrana, 9 ny namoniainy, faritra Tsinanana tranga vaovao 4, 3,30 ny sitrana, faritra Diana 4 tranga vaovao, faritra Loatra Mangoro 2,10 tranga vaovao, faritra Matsiatra Ambony 4 tranga vaovao, 5 sitrana, faritra Boeny 1 tranga vaovao, faritra Vakinakaratra 5 tranga vaovao, faritra Sava 7 tranga vaovao, 13 sitrana, faritra Tsimondrefana 12 tranga vaovao, 8 sitrana, 3 namoniainy, faritra Vatovavy Vinany 1 tranga vaovao, faritra Menabe 2 tranga vaovao, 2 sitrana, faritra Bongolava tsy nahitana tranga vaovao, 5 sitrana, faritra Nalanjorofo tsy nahitana tranga vaovao, 3 sitrana, 1 namoniainy, faritra Nosy 4 tranga vaovao, 12 sitrana, 1 namoniainy, faritra Orombe 4 tranga vaovao, 3 sitrana, faritra Itasy 1 tranga vaovao, faritra Androy 1 tranga vaovao, faritra Melaky 1 maty, faritra Sofia 3 tranga vaovao, 15 ny sitrana. Mitsinjara toy izao any faritra Nalamanga manokana. Ambohidratrimo tranga vaovao 420, Antananarivo Atsimon-drano tranga vaovao 13, Antananarivo Avaradrano 17 ny tranga vaovao, Antananarivo Renivohitra 1,70 ny tranga vaovao, Manjakandriana 1 tranga vaovao, izay ny totaly 7,9 raha mitambatra ireo antotanisa ireo dia manome ny tranga vaovao 4,37 sitrana 9,37 2,20 ny namoniainy, 7,7 ny fitambaran'ny fitiliana natao ny daty ny voalohan'ny volana May 2020. Lezay gory longo ro metrako veloma ho antsika agnanjombagny mpagnaraky ty fandaragna manokagny mahakasiky ty aretigny COVID-19 ty ao magnentagna atikagny mba hagnaraky ireo fepetra ara-pahasalamagny ahafahatikagny mandresy ity aretina ity veloma iaby amin'ny magnaraky koa. Io ampiantrehana ny ady amin'ny valanaretina sy ireo